Mahery vola amina miliara maro ny faritra Menabe noho ny tsy fandrotsahana ny restorana avy amin'ny tsitsika ao amin'ny kitapo mbola nifaritra. Mbola ny faritra Boeny no misitraka izany hatramin'izao. Antony tsy fananan'ireo orinasa mpitrandraka Bazatera eto Morondava. Ao Mahajanga ihany koa ny vokatra avy aty amin'ny faritra Menabe no mivoaka. Raha ny fanazavahana, mitaky ny iverenan'io vola tokony sitrany Menabe io araka izany. Ireto olobe ny Menabe mitambatsy ireto. Raha tokony izy ao amin'ny 1 milliard 600 na 2 milliards akory d'ariary no vola tokony hiditra amin'ny Menabe amin'ny alalan'io crevette io kanefa tsy misy an'izay vola miditra zay. Mitodika aminao zay andriamatao filoha satria olana lehibe eto Menabe ny tsy fisian'io ristourne io zay tokony arotsaka ato ka misy injustice budgétaire ao. De mangataka anao zay monsieur le président mba hitsangana anampy anay am'izao démarche ataon'ny olobe eto Menabe zao fa mba hirotsaka ato Menabe ny ristourne manaraka manomboka am'izao fotoana mahafiloha anao zao. Manisy plateforme nandatsangana teto nitambaran'ny Talen Pêche, Talen APMF, ny Trésor public sy ny région. Efa nisy plateforme ao efa nandeha jusqu'à Majenga any Boiny nandamina ny resaka ty fa mbola tsy ny aboutir hatramin'ny farany. Ka zay mahatonga anay olobe Menabe mitsangana zao mba hanamafa ny démarche rehetra mikasika ny fampidirana ny ristourne io ato Menabe. Fa manana solution zahay de raketina ato anatin'ity convention iraisana ty ny résolution iraisana ty zay solution zay zay omena ny chef de région de anjaran'ny chef de région no manao ny démarche rehetra koa mankany amin'ny filoha Andrianirina Mikael izay mitarika ny fanavaozana amin'izao fotoana zao. Tombontsoan'ny faritra Menabe no katsain'ireo mpiambana ao amin'ny OMM. Resaka développement no objectif an'ity fikambanana ty de mijery lafindray fa tsy hoe resaka io pêcherie industrielle na crevette ihany no raha iadivan'ny ty oloben'ny Menabe mitambatsy ty fa io zany no ataona hoe dingana voalohany satria tena fa misy 30 taona araka ny tenen'ny rangahy io zay ny vola tokony hiditra ty Menabe nefa lasan'olona hafany. Nisy moa ny fivoriana ny arahan'ireo mpitasika ao amin'ny fikambanana OMM tamin'ireo mpisehatra amin'ny fiariana tsitsika sy ny firaisamonim-pirenena. Voatoitoina matetika ny zo tokony hositrahan'ireo vehivavy eny anivon'ny fiarahamonina hitataratra tamin'ity fankalazana ny andro ny Valomarsa ity anefa fa efa manomboka malalaka ny vehivavy amin'ny fanehoan-kevitra sy ny fandraisana andraikitra. Profin'izany fiasian'ireo vehivavy mitana andraikitra ambony eto anivon'ny faritra Menabe. De maro ny hetsika zay no karakaraina, nisy ny conférence, nisy ny formation amin'ny resaka fitantanam-bola ao atokantrano, ao ihany koa ny fampandraisana andraikitra sy ny fampandraisana anjara ireo vehivavy manana fahasahimanana. Hita taratra tao anatin'izay fankalazana rehetra izay ny firaisan-kinan'ny vehivavy eto amin'ny faritry ny Menabe de izay mihitsy no ny masona ho fanatanterahana n'ilay vina izay napetraky ny fitondram-panjakana ny amin'ny maha vehivavy malagasy hery iray ho an'ny fanavaozana ny firenena. Mankasitraka ny vehivavy rehetrarehetra indrindra ny vehivavy malagasy rehetra sy eran'izao tontolo zao fa indrindra ny eto amin'ny faritry Menabe hiafatra ao antsika vehivavy dia mbola ady mitohy ny fitakinan'izay zontsika izay satria mbola hita ihany eny amin'ny fiarahamonina ao atokantrano ny fanilikiliana ny hoe vehivavy ianao dia izao dia misy sehatra zany mbola hiadiatika azahoana izay sehatra ahafahana maneho ny zon'ny vehivavy izay. Ka mankasitraka ny vehivavy rehetrarehetra tamin'ny fiarahana nandritra ny herinandro fa iriko mba hitohy izay firaisan-kina sy fiarahantsika rehetra izay. Mankasitraka to. Hetsika maro fananganan-tsaina miaraka fanomezana fiofanana ireo vehivavy feombonam-bavaka hetsika ara-panatanjahantena sy fanasongadinana ny kibarana vitsili fa mangina ireo toerana ahitana vehivavy sahirana toy ny ao amin'ny fonja ary ny filaharam-be no nentina nankalazana ny andron'ny vehivavy. Rongony Olanja 770 kilao no sarony avy eo anivon'ny polisy pirenena nanao ny findinana tao amina tokantrano iray tao amin'ny Fokotany Ambalan'Omby tao reny vaovao azo avy amin'ny olona tsara sitrapo
Olona roa no voarory tamin'ny jirara ity ka notanana vonjomaika tao amin'ny bureau polisy eto Morondava mialohany nanolorana azy ireo teo anatrehan'ny fitsarana rehefa vita ny famitorana. Toy hatrany moa ny ezaka ataony eo anivon'ny fitaravam-patra ny filaminam-bahoaka amin'ny ady amin'ny fivarotana zava-mahadomelina izay isan'ny voasokajy loharanony tsy mandriapahalemana. Etsy ankilany, ilay antitra 57 taona trateaky ny polisy avy amin'ny sampana BFP nanolana zazavavy vao 15 taona tao Tanambao commune Morondava taizan'ilay rangatra amin'ny fahakeliny tsy zazavavy ka izo nanapara ny filandratsiny izao. Fampitam-baovao tamin'ny olona tsara sitrapo hatrany moa no nahazona izao vokatra izao koa manentana hatrany ny mponina ho sahitroska amin'ny goranandratsy na hiditra ponja vonjomaika moa ilaina avandoza. Fikabanana anisany mandray anjara trany amin'ny etsika misy eto Tomasina ny Fimami na fikabanana ny malagasy mijoro ho an'ny fampandrosoana. Anisan'izany ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny zony vehivavy omaly valmars. Izy ireo ny fikabanana betsaka olona indrindra nandray anjara tamin'ny fankalazana ny andro ny valmars teto Tomasina omaly. Fikabanana Fimami izay mifototra amin'ny asa fampandrosoana sy fanaovana asa soa eto Tomasina. Miarahaba antsika vehivavy rehetra manerana ny nosy indrindrandrindra ny vadiny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika Ramatoa Andrianirina Eliza tratran'izao andro raisam-pirenena ho an'ny zony vehivavy izao ary miarahaba ihany koa ny vehivavy rehetra eto amin'ny faritra Atsinanana indrindrandrindra ny vehivavy ato amin'ny fikambanana Fimami izay ato amin'ny fikambanana Fimami dia mandray anjara vitrika foana isan-taona ary androany izahay dia mizara fanamiana sy ny sisa ho an'ny mpikambana entina hiasa sy entina ankalazana ny andro androany. Noho ny takatra ratsy napetraka ny rivodoza gezany teto Tomasina dia anao etsika fizarana fanampiana ny fikabanana tsy ho ela raha ny fanazavana. Anisan'ny sitraka izany ireo mpikambana. Izay ato amin'ny fikambanana ihany koa dia mandray anjara foana amin'ny fihetsiketsehana rehetra amin'ny fanasoavana ny vahoaka eto Tomasina ary irotsaka ihany koa antsitrapo izahay ho avy sy tondra ny anjara birikinay sy izay vao tsy rambin'ny tananay ihany koa entina hanampiana ny mpiarabelona manoloana ny voina izay nahazo antsika teto Tomasina. Isorako manokana eto zany ny filoham-panorona ny fikambananay Fimami Dr Benesy Arisson Sébastien sy ny filoham-pitantana Dr Ladislas amin'ny fanampiany zareo anay mba hahafahanay manatanteraka izao fandraisana anjara mavitrika izao. Niainga teto amin'ny EPP Maurice Gioni diabe nataon'ny fikabanana Fimami omaly valmars atreny amin'ny arena sport toerana izay natanterana ny lanonana fankalazana ny andro ny valmars ho an'ny Tomasina. Tsy nasakana ireo vehivavy mpikambana Fimami ny fisian'ny rotsakorana. Niova tsy taony mazatra isan-taona ny fankalazana ny andro raisam-pirenena amin'ny fitakina ny zony vehivavy ho an'ny teto Tomasina omaly alahady valmars. Tsy nisy ny matso lehibe izay fatao eny amin'ny arabe ny fahalevantena fa fotoam-pivavahana ihany no natao teto amin'ny arena sport ary nisy ny fanginana iray minitra. Ny fandalovan'ny rivodoza gezany izay nanimba tanteraka ny tanànany Tomasina sy fisian'ireo olona marobe trabona no antony. Voaresaka matetika nandritra ny fankalazana ny andro ny valmars teto Tomasina. Ny voka-dratsy sy taketra mafy navelan'ny rivodoza gezany satria maro ireo vehivavy traboiny very asa tsy misy trano ipetrana intsony sy simba fananana ary miaina ao anatin'ny fantrana tanteraka ankehitriny. Nisy arak'izany ny fampaharezana azy ireo mba hiatrika ny fiainana.
vaovao. Hoy ny aobolana malagasy magnano hoe rehefa mijoro ny vehivavy dia mijoro ny fiarahamonina. Mitodika aminareo zaho tompoko lahy ajainy amin'ity andro ankalazana ny vehivavy ity, aza manahy anareo, tsy hangalatra toeranareo izahay. Niena ny isan'ireo fikambanam-behivavy sy ireo vehivavy tonga nandray anjara tamin'ny fankalazana ny andro ny valimarsa teto Toamasina omaly raha noarina amin'ny isan-taona tonga niatrika ny fankalazana ny filoha lefitra ny antemira-pirenena misala ny faritanin'ny Toamasina teo aloha izay solombavamboaka ny Toamasina voalohany Narmam Lycéen Irma, ny vadiny ben'ny tanàna ny Toamasina renivohitra sy ny vadiny lehibe ny faritra antsanana mpisolo toerana ary vadiny solombavamboaka ny Toamasina Rolaratsiraka. Nivoaka tamin'ny fanginany sy niseho tamin'ny voakany Toamasina ny filoha lefitra ny antemira-pirenena misala ny faritanin'ny Toamasina teo aloha sady solombavamboaka ny Toamasina voalohany Narmam Lycéen Irma nandritra ny fankalazana ny andro ny valimarsa teto Toamasina omaly. Rehefa tsy hita sy tsy narenesam-peo mihitsy ny tenany nandritra ny volana maromaro taloha sy taoriana ny raharam-pirenena nisy teto amin'ny firenena. Olana teo amin'ny fiainany manokana no antony tsy nahitana azy sy tsy nitenenany raha ny nambarany. Alatsiny mialafondro amintsika satria reniko abiseza amin'ny fiarahanareo amin'ny mamazena hoe ateza reo raha vavile igny nandritra ny fotoana nandalo takeo fa ny raha tiako zakaina amintsika dia misy koa fizakana ny avatsika any antsinantsinanana magnano hoe maro ny raha sy mizaka satria ny antony dia manana problema personnel ihany koa ny tenako tamin'isy fotoana takeo zay tsy afaka hovaina belarika fa noho zay fotoana zay dia minsy manantena fa karaha olombelona jiaby ka nereo mamazenina zany a misy fotoana koa manana problème personnel ka mangataka ny fialantsiny amintsika jiaby vahoaka ny tamatavy indrindra fa antsika jiaby manaty maso fa teny manaraka an'izany dia ankasitrana sy ankatenemana ny raha jiaby vita ny tamboko raika jiaby taketo. Araka ny fantatra dia ho hisy ny hetsika fidinana eny amin'ny fokotany sy afanampiana rehetra bona noho ny rivodozagezany ataony ramatoa solombavamboaka tsy ho ela. Mbola maro ireo olona trabona sy tsy misitraka fanampiana eto Toamasina taoriana ny fandalovan'ny rivodoza raha ny fitarainana izy ireo. Anisany manao ny fitarainana sy mila fanampiana avy amin'ny fitoram-panjakana sy ireo olona malalatanana ireo vehivavy fa indrindra ireo zokiolona raha ny nambarana izy ireo nandritra ny andro ny valimarsa. Ankoatra ny faravany ny trano dia maro ihany koa ny fananan'izy ireo no very sy lasan'ny olona taoriana ny rivodoza. Ny fanarena ny trano ipetrahan'izy ireo no tena mamaika sy fanarena ireo vehivavy sy ireo vehivavy zokiolona eto Toamasina. Fanirinay dia mba hitsinjovinareo zahay zokiolona amin'izay sehatra rehetra tokony ho antonina sy ho sahazanay ary zoanay. Ary tamin'ny cyclone iny nandalo iny dia tsisy na iray azaka hoe tsy traboina ke mangataka izahay amin'ny fitondram-panjakana mahefa na ny eto toerana na ny Antananarivo mba hijery anay amin'ny fanohanana sy mifanampiana ary mifanarenana ny trano zay simba sy ny zavatra rehetra tamin'iny cyclone gezany iny. Ary dia mahatoky izahay fa tsy hanary anay zokiolona ianareo. Mangataka ry tompoko tena traboigna eto tamin'ny cyclone. Mangataka ry tompoko, mangataka io tena mangataka. Fa noho izany da mangataka aminao zay rehetrarehetra vehivavy tratran'ny valimarsa amin'izao traboigna zao tamin'ny cyclone. Rava tragnonay mitete sisy tragno efa
rava avy atragnonay dalabasy sady taolona tapatapany igny atamza midy boky raha fa meriko gn'andro izao gnataonay sy misy atolo nangalarin'olo etola lasany rivotra angalarin'olo botifosy lamba sisy atolena aby aitody amin'ny toboky volagnan-drahoa lasany cyclone sena nangalarin'olo fa iay efa hantry tsy afaka mizoso nangalatra etola sitratrinay sitratriko hoe nangalatra volankin'olo zany mangataka re tompoko amin'ny fagnapiagna na vilagny na tola na ino mombanay vehivavy mars valo marsa zao. nampiakariny flakipy tatana ny orinasa SMMC ao amin'ny seranatsamin'ny Tomasiny efatra amby folo isanjato ny karamany mpiasa raha ny fanambarana nataon'ny filohan'ny flakipy tatanana ny zoma 9 marsa lasa teo mba ahafahana ireo mpiasa mazoto miasa sy miatrika ny taketra ratsy navelany Rivodozagezany no antony. Rehefa nadinika niaraka tamin'ny commissaire compte ny flakipy tatanana dia nanapaka hoany tamin'ny fivoriana tsy ara-taona dia ampiakatra ny karamany mpiasa ny ao amin'ny SMMC 14%. Izany rehetrarehetra zany natao mba fampitsinjovana taoriany ny andalovan'ny Rivodoza no sady ihany koa anomeza herijikatsika anofa sy asa mafy satria tsika no ifantohany ny toekareny eto Madagasikara amin'ny asa izay vitatsika. Noho izany miantefa aminareo mpiara-miasa rehetrarehetra ny afatra mibetsaka ihany zavatra nangatahinareo izay tena ny tantarahan'ny flakipy tatanana sy ny direction générale. mangataka fiara-miasa amin'ireo mpiasa kosa ny talejeraly mpisolo-toerana vaovao malona ny etsika sy tsy fankasitrana nataony ireo mpiasa sasa ny talejeraly vaovao ny ampiroborobo sy anatsara ny fitantanana ny orinasa no tanjony ranonambarany. Dia misy fiantraikan'ny vantana amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy iray manontolo amin'ny fahatongavan'ny sakafo ny entana ilaina andavanandro amin'ny fampandehanana ny indostria ary amin'ny fandramana ihany koa ny vokatra mitondra vola vahiny ho an'ny firenena. Raha mirahina isika raha samy manatanteraka ny andraikiny amin'ny fahamatohana sy fahavononana dia ho afaka hitondra ny SMMC ho any amin'ny sehatra ambony isika rehetra miaraka. Totosan'ny zoma 9 marsa lasa teo ny fifamindrampitantarana teo amin'ny talejeraly mpisolo-toerana vaovao Andriamatoa Anjatina Andoré Kade sy ny talejeraly mpisolo-toerana teo aloha Andriamatoa Andrimsena Sarl lanona izay notrony ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta. Miantso ny rehetra tsy ankanavaka eto araka izany ny filohan'ny fikambanana Hosoatana Toy Serge Vital mba handray anjara amin'ny fanatsarana ny tanànan'ny Toliara tahaka izao fanatsarana ny toerana fitsangatsanganana eto amin'ny Jardin de la Mer izay nasiana fanavaozana mba hisarika mpizahatany sy mpitsangatsangana tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny tanànan'ny Toliara izao ezaka izao. Tsy ho an'ny Serge Vital ty, tsy ho an'ny Alain Sams ty, tsy ho an'ny Madame Romine ty, fa ho an'ny mpon'ny Toliara. Ameantsika ho an'ny mpon'ny Toliara izao ataontsika hoe zaridaina vaovao zao. Ka eto dia sarotra amiko ny tsy saotrany Ramatoa Romine izay azafady zanabavy. Na deo fanampiana taonay izay, na deo finiavanay havitan'izao asa zao, izy no main d'œuvre, izy no tompo-kevitsy amin'ireo dessin hitatsika, amin'ireo décoration hitatsika hitanareo iaby reo, nareo sahafa, nareo bac poubelle, izy maître d'œuvre naha 601 meilleur azy baka aminy io hevitsy io. Ka eto aho dia asongadiko manokana izy satria asan-tanany zato isan-jato na dia eo zahay mpanampy na dia eo zahay mpanotso fa asa-tanany zato isan-jato raha hitatsika zao ka mangataky teraka izay kao azafady. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy ny kominan'ny Toliara ambonivohitra ny fahavitan'izao asa fanatsarana izao ny sabotsy 7 marsa 2024 teo. Mbola maro ireo toerana zay tokony azontsika amboarina tahaka an'izao eto amin'ny tanàna teto. Ka noho izany matoko zahay fa ny fahitana an'izao ezaka vita amin'ny association
Serge zao dia hanaitra ny hafa ary hatonga ny hafa havitrika hanao koa tahaka zao vita zao ko dia amin'ny anaran'ny tanàna sy ny komina Ambanivohitra saotra indrindra. Fiara-miasa ny fikambanana ho sotana toy sy ny zanabavy Romine Manasoa no nahavitana izao asa fanatsarana izao. Misy olo raiky nanoina antso, misy olo raiky nanolo tena, tsy nanolo tena avao fa tena nanolo tena ara-bola, vola be laniny tato hoe zanabavy tiako raha ataonao, zanabavy ino ny zavatra tokony ataontsika hanatsarana an'io jardin io fa vo io avao lay ny raha ataonao loko vato, loko sokay, tsy mba peinture koa sokay, satria zay ny takatra sokay roa aly ny gony raiky. Zao any mba faniriako zao ny mba faniriako ray minitra angambany aho miteny azy hoe zao ny faniriako ka zao koa raha rehetra zao ny fanontaniako ampanao azy io any tse hoe otriny manao ny toy vo manontany président koa zao 2 minitra angambany a fa avy akoko ny vola hoe iny zanabavy atao zao koa ny teako iny zanabavy atao zao koa misy ao fa menatra avao tsy nofa mare loatsy koa raha toy fa manaly fa 3 efatsy zay fe isaorako any président Serge Vital tsy nitoha ninina zavatra nilaiko aminy tsy nitoha ninina zavatra ny proposeko aminy ary mbola maro mbola misy 3 efatra 5 any amin'ny dossier any izay noako fa tsy ho tapitra am'izao avao ny fiaraha-miasa ranakay. Ifankalazana ny andro iraisam-pirenena ho anjony vehivavy eto Toliara dia natomboka tamin'ny fitokanana ny tsangambaton'ny vehivavy Valmarsa tsy mandrefana eo ambany fiahinandramatoa Raharinirina Sidonie, ministry ny mponina sy ny firaisankina, ny lehibe ny préfecture ny Toliara Ibrahim Dji Bruno, Rabe Hadja Jean, be ny tanàna ny Toliara ary ny taliparitry ny mponina sy ny firaisankina tsy mandrefana be Charles André Redjoby niarana amin'ireo komity ny Valmarsa 420 eto Toliara Ambonivohitra. Amin'ny anaran'ny fanjakana foibe sy amin'ny alalan'ny vehivavy rehetra ato tsy mandrefana no ahafahako manapaka an'izao ivan izao ho mariky ny fijoroany reto vehivavy reto ao anatin'ny firaisankina, ao anatin'ny fitiavana, fandraisana andraikitra ary ny fanaovana asa soa ho fanavaozana ny faritra tsy mandrefana sy ny firenena ray manontolo. Niroso tamin'ny diabe ny firaisankina ny fandaharam-potoana diabe izay nandraisana ireo fikambanam-behivavy Valmarsa rehetra anjara izay nifarana tato amin'ny kianja mitafo-tsenengea ny vehivavy malagasy hiriray ho an'ny fanavaozana ny firenena. Androany ny fanompoana ny tingana vaovao ho an'ny vehivavy tsirairay tsy sakana ny maha-vehivavy fa hery ny heritsika ny fahaizantsika mandandalana ary fitiavantsika ny Madagasikara ity no fitaovana lehibe indrindra amin'ny fanavaozana ny Madagasikara. Koa andao atambany ny hery, andao hiara-miasa, hiara-mamindra mba ho tanteraka ny tena fanavaozana izay hitondra fampandrosoana ho an'ny Madagasikara ary tsy ho diso anjara amin'izany isika ato amin'ny faritra tsy mandrefana. Pirenena si tenera dia sulle
Zahay vehivavy eto amin'ny collège de référence Toliara dia miarahaba ny vehivavy rehetra maneran-tany indrindra fa ny vehivavy rehetra eto Madagasikara indrindra fa miarahaba manokana any vadiny filohan'ny fanaovozana première dame zay reny malala ny vehivavy rehetra eto Madagasikara sady faly zahay no miramirana miarahaba ny reny malalanay. Tsy diso anjara ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zony vehivavy ireo vehivavy valomars amin'ny kominan'ny Miary sy kominan'ny Maromiandra Anakao eo ihany koa ireo eto Toliara ambony vohitra izay samy mivondrona amin'ny plateforme fiaroa miarahaban'ny vadiny filohan'ny fanavaozana Ramatoa Anjenerina Elza sy ny vehivavy rehetra atao amin'ny faritany Toliara ireto vehivavy samy mivondrona ao amin'ny plateforme fiaroa. Andriamanitra natatsika an'izao valomars izao isaorany mpitondra fanjakana koa izay tarihiny filoha kolonely Mikael Mivady dia arabaina manokana ny vadiny filoha Mikael Elza dia isaorany mpanohitsana avo generaly Marcelin izay zanakitsika Toliara koa tsy hadino koa ny filohan'ny plateforme fiharoa Dr Edali Ronelson izay nahavory antsika eto amin'izao natanteraka an'izao valomars zao antsika manentana antsika vehivavy rehetra tsy ankanavaka eto Toliara mba hijoro amin'ny maha-vehivavy antsika mba handeha hiara hanentana hiara hijoro hiara hampandroso ny firenena mba hanampy ireo lehilahy izay lehilahy aby koa fa tsy hoe mijano ny maha-vehivavy antsika tsika dia tsy mampandroso ny firenena. Amizao fanatanterahana ny fety ny vehivavy valomars izao isaorana manokana ianao Andriamatoa filohan'ny fanavaozana sy i mpanolotsainy Général Marcelin sy i Dr Edali izay mitantana amin'ny fikambanana plateforme mankasitraky zahay vehivavy feno hafaliana satria zahay vehivavy ivelatsy manahaky olo iaby io tsy handalo herisetra fa tena hatanjaky hijoro amin'ny maha-vehivavy anay zay hahaleo tena koa ao koa ianao Ramatoa première dame Elza tanjoko tianara vehivavy ianao dia anantenanay koa hitsinjo anay vehivavy indrindra fa izahay vehivavy atao amin'ny faritsy Antsimo Anjefa ka engane ho lava andro hanampahana anareo ka hampandroso ny firenena sy ny faritsy Antsimo Anjefa ny toy nareo anjanjana io ko dia manantena ny fahampandrosoana izay anjasa ay. Nakotrika ihany koa ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zony vehivavy ny valomars 2024 omaly alahady eto amin'ny komina ambony vohitra Fianarantsoa samy nampisehoany maha-izy avokoa ny fikambanam-behivavy sy ny maro hafa tonga nankalaza izany. Tato amin'ny stadina Pasambazana entina namarina ny valomars ho an'ny Fianarantsoa saky ny latra teto avokoa ireo vehivavy misehatra amin'ny asa-panjakana sy ny sehatra tsy miakina. Teto ihany koa ireo fikambanan'ny mpanao asa sosialy sy ny asa somary teto amin'ny komina ambony vohitra Fianarantsoa anitry ny fankalazana omaly. Plateforme nasionaly natsangana ho an'ny tamin'ny taona 2024 ny apela mivoatra fikambanana ara sosialy izay mijoro ho an'ny fanatsarana ny farim-piainan'ny vehivavy sy ny ankizy. Ina dia mazava tsara hoe vehivavy matanjaka ankizy sambatra. Ny fikambanany fahasalamany taolobe mahakasika amin'ny zon'olombelona. Ny vehivavy ity dia tarihan'ny Ramatoa Malala Lisy fa manao filasakiana vorona iaraka hampandroso ny firenena. Atao ry ny fankalazana atao amin'ny stade moderna Pasambazana dia nisy tamin'ireo fikambanam-behivavy ireto nanolotra fanomezana ho an'ny be antitra teto Fianarantsoa. Ny fitondram-panjakana ny teny raisany vehivavy rehetra vehivavy malagasy vehivavy malagasy
misitraka ny zo amin'ny fampandrosoana ny firenena dia vonona izahay hanentana an'ireo vehivavy namanay amin'izao fahazahoana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izao dia mifanometanana izahay ny tanjonanay atao amin'ny vehivavy ny sito koa zany dia hanentana an'ireo vehivavy namana rehetra ho tia fanatanjahantena mpialana amin'ny fidonanana foana sy ny zava-mahatriny melona hanome formation koa izahay ho an'ireo ray aman-dreny hitazaina ny tanorantsika satria dia miroborobo tokoa izao ny lafin'ny teknôlôjia sarotra dia sarotra ny fampitaizana ho anay ray aman-dreny. Nakotraka ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'izony vehivavy omaly alahady 20 mars 2024 atao amin'ny commune Ankaranarivo Manirsolo district Anisandra. Tonga tato avokoa ireo fikambanam-behivavy maneran'ny commune 13 mandrafitra ny district. Samy nampiseho ny kolontsaina sy fitafy mampiavaka azy avokoa ny vehivavy isaky ny commune raha ny fanazavana. Efa hita taratra ao amin'ny district Anisandra ny fandraisana andraikitra ny vehivavy amin'ny fampandrosoana sy ny miralenta entina pandrosoana district ho ramatoa vadiny sy olombavambahoaka. Miarahaba manokana ny vadiny filohan'ny fanavaozana ihany koa ny tenako amin'ny adidy lehibe izay antsoroany eto Madagasikara. Eto dia ambarako fa hanome ny soa sy ny tsara ho anareo eto Isandra na izy-deputera oto. Tavelako madiny amin'izao atsika pela fa hitady ny tombontsoa atsika ary hanao izay vitako rehetra. Dia makasitraka atsika rehetra tonga nanosona izao fety izao. Izay tsara ny manamarika fa olo 13 no nomena teto ary ny enina amin'izay natao fanomezana dia ny sisa ny rahana ny fahaly eto. Nanamafy ihany koa ny olombavambahoaka fa tsy tanteraka ny fankalazana makotroka ny andro ny 20 mars raha tsy mandry fahalemana ny district. Ny fandriampahalemana ihany no antoko ny fampandrosoana rehefa milamina ny tany raha ny nambarana. Fisana ny fandriampahalemana satria tanteraka izao fiaomam-be tiky izao raha tagnatin'ny korotana ny district Anisandra. Fa noho ny fisian'ny filaminana tato na tonga tia mianakavy ny haomasanany izao. Ka zay no mafisitsika satria takely lalana ny mpanao razy. Efa napetratsika iny voamena fandriampahalemana iny. Isika ny fotony no miara-metana amin'ny tondrany filaminana sy amin'ny tegnanay hitondransika ny fandriampahalemana agnatin'ny district zay. Ny commune Amborina indray no handray ny fankalazana ny andro ny 20 mars 2024 ho an'ny district Anisandra. Ny commune Ambalamotera kosa no nibata ny fandresena tamin'ny fifaninana tamin'ny filaharana isaky ny commune ka nahazomby misa 3 ary ny commune Ambondrona kosa nahazo ny larina faharoa izay nahazomby 2 ary ny fahatelo kosa dia ny commune Iavina Mivohibola izay nahazomby 1 izay fanomezana avy amin'ny olombavambahoaka Anisandra mivady nandritra ny fankalazana. Efa taona ny maro ny tsy mba nanana trano pokon'olona ny commune Ambanivohitra Andrianjato Centre district Anilalanginy. Asahirana ireo mponina ao an-toerana amin'ny fandraisana vahiny rehefa misy hetsika karakaraina ao an-toerana. Nisy ny fanampiana ireo vahoaka amin'ny commune amin'ny fanampiana maro samihafa amin'ny fanorenana trano pokon'olona. Etsakilany ihany koa ny ezaka mbola atao ao an-toerana ny amin'ny fanamboarana trano fianarana sy ny fanamboarana tetezana ampiasain'ireo mponina raha ny fanazavana. Andray andraikitra avy manontolo ny vehivavy zao dia nandoa 7 hatramin'ny 20 taona zisika amin'ny 90 taona dia ny lehilahy koa 20 taona zisika amin'ny 90 taona nandoa 7 ihany koa dia misy ihany koa ny école dia ny agny fahasalamana dia ny agny isaky ny fiangonana dia nanao zay azondreo atao ny zanam-pielezana ihany koa misy nanao zay azondreo atao fa ny tena hoe raha forme zany hoe tena plaisir ho azy zao dia misy olombavambahoaka avy amin'ny
district Lalangina zay hoe volany siako. Maro ny fotodrafitrasa mbola mila orina ho an'ny vahoaka ao anatin'ny distrikan'ny Lalangina entina mpandrosoana sy ny komina ny solombavam-bahoaka. Ny district Lalangina dia manana foto-kevitra amin'ny hoe ny firaisan-kina no hery ary ny fiaraha-miasany rehetra no ahavitana zavatra. Profo anankiray ety amin'ny komina Andrainjato centre ty fanaovana tranopokon'olona lehibe anankiray ity. Fa misy ihany koa any amin'ny komina maro samihafa any hoentina atao district Lalangina ny fiaraha-mientana sy ny fiaraha-miasa mba ahavitana foto-drafitrasa ho an'ny vahoaka. Ny tokanana ny herinandro teo ny tranopokon'olona vaovao ny komina Andrainjato centre distrikan'ny Lalangina. Olana ny anan'ny mpianatra tao amin'ny komina Masinjony tsy fampiana lycée ianaran'ny mpianatra rehefa afaka ny fanadinam-panjakana BEPC. Nisy ny fandraisana andraikitra nataon'ireo tompon'andraikitra tao an-toerana amin'ny fanarenana lycée vaovao mba hitsinjovana ny zanak'izy ireo mba tsy hitady fianarana any ivelan'ny komina raha ny fanazavana. Nanampy tamin'ny fanamboarana izany ny fokon'olona tao an-toerana sy ny teti-bolany siady ho an'ny distrikan'ny Lalangina raha ny fanazavana. Ny fiaraha-miasa matitra tao ny fidram-panjakana indrindra fa tao ny Ivony depiten'ny Lalangina ka tamin'izany nampitaovana antsika ny ciment, tôle, fer, pointe-tôle ary ny loko. Ny arahana tamin'ny fokon'olo sy ny komina indray ny briky 5,000 isa. Tao ihany koa ny fasika iray manontolo, ny hazo iray manontolo na ny madriana ny plasy. Tao ihany koa ny karaman'ny mpandrafitra. Izay ny ezaka nataontsika. Ary eto dia masaky mirere ty komina Masinjony ty sy ny mpitondra ao anatiny. Ary afaka mifaninana amin'ny komina Rahavavy. Fa raha nanao an'ity lycée ty zahay dia tao anatiny 27 andro monja mbola ialany lahady sabosy zany dia vita ity efitrano efitra mihezinezy ty tompolasy tompoko vavy. Nahazo seza sy latabatra avy amin'ny fitondram-panjakana distrikan'ny Lalangina entina atao amin'ny sekoly vaovao vita ao amin'ny komina Masinjony raha ny fanazavana. Firaisan-kinantsika rehetra amin'ity komina Masinjony ity satria dia asa nanaovana an'ity. Antsika ny monsieur le maire dia zao ny komina rehetrarehetra dia efitra anankiroa no nomena azy fa dia tena ny tomany sy nadifalika sisa sy nataony hoe mba ataovy maromaro ny anay satria lycée no atao dia tena isaorantsika monsieur le maire n'izany isika nitena atao dia misaotra ny fitondram-panjakana sika satria sy mba niteniteny tamin'ny Facebook sika sy niteniteny tamin'ny hainao manjery sika fa androany no ilazako aminareo fa ny angaran'ny fanjakana sika raha table bany no lazainy. Any amina 500 mahery ny table bany nomen'ny fanjakana ny ministèrna fanabeazam-pirenena tsika ary anisany io hitatsika 20 ita eto. Natolotra ny tompon'andraikitra tao an-toerana ny fanalahidin'ny lycée ny herinandro lasa teo. Naseho ambany fanefa ny herinandro lasa teo rehefa navita fiofanana ireo miaramila misy 20 atao amin'ny sekoly miaramila Pirenena Berava nanandritry ny 3 volana. Mila finiavana sy mitaky fahavozatena ny fitiavan-tanindrazana ny nanaovana ity farany fiofanana ara-miaramila raha ny fanazavana. Tanteranareo ny asa fanompo-pirenena dia takina aminareo ny fanarahana ny lalàna sy ny fitsipika, ny fananana fitondran-tena mendrika ho reharehan'ny sekoly miaramila Pirenena sy ny tafika malagasy. Ho saro-piara nareo ka hitandro toy ny anak'Andriamaso ny asan'ny firenena malagasy. Izany dia asehonareo indrindra amin'ny alalan'ny fanajana ny mpanevan'ny sekoly sy ny sainam-pirenena. Meo lanja manokana ny fikajiana ny harem-pirenena toy izany koa ny tontolo iainana antoky ny fandrosoan'ny vahoaka malagasy sy ny tanindrazana iombonana. Farany tadidio mandrakariva fa tandroka ary ny vozona ny tafika natao iaro sy hanompo ny mpiara-belona ary anaja ny zo mahaolona. Ka tsao andro-manalina ny fahaiza-manao, ny fahaiza-miaina, ny fototra amin'ny fahatahorana n'ilay nahary, ny fahombiazana amin'ny asa atao mba hanatanterahana ny targetan'ny sekoly miaramila Pirenena dia ny fahaizana, fahendrena, fandresena. Ny fahaizana mampahendrena
no mitarika amin'ny fandresena. Nofaranona tamin'ny matso ny lanonana ny herinaratra teo tato amin'ny semi pipi ravina. Rehefa ny vehivavy manambara ny izofeny tokony isitrany ny valomaritsa nomelany lanja tanteraka araka izany ireo vehivavy. Fikambanam-behivavy samihafa teto amin'ny faritra Anosy, omaly valomaritsa, manana lanja manokana mantsy ny vehivavy indrindra, manoloana ireo adidy miandry azy ireo anivon'ny ankohonana fa indrindra eo anivon'ny firenena. Aoka hasehontsika amin'ny fiarahamonina, amin'ny tokantrano izay misy atsika, eny fa amin'ity firenena malalatsika ity, fa avy amintsika vehivavy no mahatonga ny firenena handroso. Satria nahoana isika no mpitaiza. Raha ratsy fitaizana ny zanatsika ao an-tokantrano dia mazava ho azy fa ratsy fiafarana koa ny firenena izay misy atsika. Izany no mahatonga atsika anisany hery lehibe iray ho fanavaozana ny firenentsika ity. Aoka sika hiteza ny zanasika amin'ny alalany fahendrena satria isika vehivavy dia mendrika ny atao hoe hendry. Filaram-be namakivaky ny tanàna no nisantarana ny fanamariana ny valomaritsa omaly teto Taolaniaro. Vehivavy mahery ny 7 arivo avy amin'ny fikambana 300 no nandray anjara tamin'izany. Plombonaitry ny fikambanam-behivavy valomaritsa ilota leparitra samihafa ary ireo mpikambana vehivavy valomaritsa no anisan'ny tarika ny hetsika nahazo fanasana manokana kosa ary nanome voninahitra izany ireo reny nitazona andraikitra teto amin'ny firenena sady zanaky ny faritra Anosy. Nisy ny fivoriana niarana tamin'ireo fikambanana mpanao surf isan-tsokajiny teto Taolaniaro ny herinandro lasa teo. Ho fanentana ireo fikambanana mbola tsy mijoro ara-dalàna mba hiditra misehatra ny matiana no anisan'ny antony fionana. Nandritra ny fifanakalozana na eo ny fahavononana hiaray asa ireo fikambanana nanatrika mba ampandrosoana sy andaminana bebe kokoa ny fanaovana surf. Nankatoavin'izy ireo ihany koa ny fametrahana ligue-patry ny surf vaovao Taolaniaro. Isy ny fangatahana lefa ny federasiona Tsoela mba hikarakarana ny fividianana mifandraika amin'ny fananganana ligue. Ny fananganana izany izay amora ny fidirana mpikambana amin'ny federasiona nasionaly ary anokatra ny lalina ho andreo mpanao surf eto amin'ny faritra indray anjara amin'ny fifaninanana eo amin'ny sehatra nasionaly sy iraisam-pirenena. Tsara marina amintsika moa zany fa tamin'ny taona lasa 2025 no napetraka amin'ny fomba ofisialy izay maha identité touristique ny surf aty amin'ny destination Anosy izay. Io tsy hoe noho n'izy maro mpanao ny surf aty Anosy no mahatonga azy ho lasa identité touristique fa raha eto Madagasikara dia ny aty amin'ny faritra Anosy no misy spot tsara indrindra ary isaky tsokajy ny mpifaninana amin'izany sport zany dia afaka milalao amin'io sport izay misy aty io zany. Ary naratsaika efa koa aza tsy latsa-danjany aty satria efa misy ny mpilalao surf avy aty izay fantatra manerana ny Madagasikara sy hatrany ivelany izay Joe Kennedy no anarany. Ka io no ilazanay itondrasanay avo an'ity surf aty maha identité touristique ny destination Anosy azy ka iarahana amin'izao famolavolana sy fanatsarana fametrahana ny paikady rehetra ahafahana ampivoatra nyity sehatra ny surf aty aty amin'ny destination Anosy. Maro ireo fikambanana tonga nanatrika ity fihaonana ity maneho fahavononana ampivoatra ny tontolo ny surf anisan'ny mampiavaka ny faritra Anosy mantsy ity taranjy ity raha ny fanazavana tranjy. Olana ho an'ireo vehivavy ato amin'ny commune ambanivohitra Mandiavato distrika ny Miarinarivo ny tsy fisiny ny fiofanana hanatsarany ny fiainany. Ny antso fifanampiana amany izany olan'izany izy ireo nandritra ny fanamarina ny andro ny vehivavy. Niakatra moa teto amin'ny renivohitry ny commune nanao hetsika samihafa ireo vehivavy avy amin'ny fokontany 440 any amin'ny toerany. Hetsika nampiavaka tamin'ity taona ity dia ny fahatongavan'ireo fokontany 440 teto amin'ny commune Mandiavato. Izay moa dia anisan'ny hoe firaisan-kina
zay ny tena ho ataonay zany hoe ampiavana ny vehivavy rehetra eto amin'ny commune Mandivato indrindra fa ny fokotany 400 ny ahitana ety amin'ny commune ny Mandivato indrindra ny fokotany 400 dia hijerena manokana ny vehivavy ety amin'ny commune ny Mandivato indrindra fa ny resaka fampandrosoana ho an'ny vehivavy dia tahetanay ny hoe andefasana olona zay aty amin'ny fokotany Mandivato mba hikarakaranay mba hijery anay resaka formation ilain'ny vehivavy ety aminay indrindra resaka ny formation momba ny fiompiana sy ny fambolena. Teto amin'ny kianja maitso Mandivato no nanovan'izy ireo ny hetsika nandritra io valomarsa io ka tonga nankahery sy nanotrina azy ireo nandritra izany ireo manam-pahefana tany an-toerana. Nasongadina nandritry ny fanamariana ny andron'ny vehivavy teto amin'ny faritra Itasy fa manana ny heriny manokana ny vehivavy manomboka amin'ny fiahin'ny tenany sy ny ankohonana ka hatramin'ny fiarahamonina mba amin'ny firenena. Saiky nisy hetsika fankalazana avokoa na teto Miarinarivo reny vohitry ny faritra sy ireo distrika roa Arivonimamy sy Soavinandriana ary ny tany amin'ny commune sy fokotany samihafa. Atorian'ny fandaharam-potoana efa naharitra herinandro vitsy dia teto amin'ny kianja Paisokely Miarinarivo no namaranana ny fankalazana tamin'ny alalan'ny filaharam-be sy kabary ary hetsika ara-kolontsaina. Mitaky ny zo ny vehivavy rehetra satria mahatsapa fa mbola misy ireo sakana tsy hahatanterahana izany eo anivon'ny tokantrano, eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny firenena. Ka izay indrindra no anananay tombon-dahany manokana miantefa ho an'ireo tompon'andraikitra rehetra, miantefa ho amintsika mianakavy ny anajana ny zon'ny tsirairay avy, ny zon'ny ankizivavy, ny zon'ny vehivavy, betsaka ny andraikitra azontsika vehivavy sahany mahavita izany tsika. Nofaranana tamin'ny fanolorana amboara sy fizarana nofokena amin'ny tampihavanana ary alpandizana ny fankalazana ny andro ny vehivavy teto Miarinarivo ny alahady 20 marsa tontolo andro. Manamafy ny fitakiny mba hisitraka sy soratra amin'ny tany mirefy 700 hektara efa noajariany antaonany maro ireo mponina manerana ny fokotany 5 ao amin'ny commune ambanivohitra Analavory distrika Miarinarivo. Tanin'ny vazaha colon izy io saingy lasa n'olon-tokana tamin'ny fomba mampiaya raha ny fanazavana. Efa nisy ny fitakina sy ady natao saingy tsy nisy vokany. Mitady hivarotra io tany io ankehitriny ny taranaka ilay olon-tokana milaza ho tompony ka mahaverevitra ireto vahoaka ireto. Hitanako na be tamin'ny taona 9 tany ho any dia nisy mpanjanaka colon zany vazaha ray avy ny Frantsa izy io antsoina hoe Goye Camille no anarany. Izay no namolaka ny tany ity voalohany. Maty ilay matao Goye tamin'ny taona 770 dia teo zany ilay mpiasa tao anatin'ny orinasa ihany no nanomboka nanajara ny tany. Nisy olona niasa tao amin'itao dia efa nisy anana dokotera Pitsapa. Io no laza fa nandovan'ny Goye ary nisy tany natao, nisy taratasy natao tany ambonimbony tany dia nilazany fa anasa ny tany. Dia zany iny amin'izao no mandefa olona mijery mitsidika ny tany fa hoe izy vita ny tany. Angatahan'ny mponina nisy ny fepetra momba ireo tanina velona ny vazaha mba hiverina ho an'ny vahoaka izay nanohy ny fanajariana. Indrindra ho an'ireto taranaka ireto ka etona nanaovana antsoavo ho antsika ho anareo amin'ny fitondram-panjakana. Ny antony hijoronay tompoko dia ho an'ireto zaza majinika izay tsy fantatra hoe aiza sanatria, raha sanatria ka lasa n'olon-tokana itony tany izay mirefy amanarivony hektara itony dia ho aiza ny hafaran'izao taranaka malagasy izao. Efa ny apatelony commune Analavory ane no tafiditra ao anatin'ny tany colon daholo e. Nanao etsika fanairana ireo manam-pahefana ny mponina avy amin'ireo fokotany 5 ao amin'ny commune Analavory voakasika izao olana izao dia Ankonabe, Ampari, Andranomavo sy Ambohibola ary Andranonatoa ny zoma 9 marsa teo.
mbola maro ireo ankizy tsy nahavitan'ny iray aman-dreniny kopia tany ampaterahana ho an'ny aty amin'ny distrika ny Miarinarivo faritra Itasy. Antony mahabetsaka ny taon'ny ankizy tsy tafiditra an-tsekoly sy tsy afaka miatrika fanadina mpanjakana raha ny fanazavana. Ny sery ny hetsika fikarakarana kopia faobe ho fampisitrahana ny zon'izy ireo. Ny kopia ny sora-paterahana dia nitota taratasy iray fototra manampy ny zaza malagasy ahafahany misitraka ny zony tanteraka eo amin'ny lafiny fanabeazana ny fananana azy. Ny sora-paterahana dia zo fototra ho an'ny zaza rehetra araka ny voalazan'ny lalam-panorenana sy ny fanarana iraisam-pirenena momba ny zony zaza. Izy no profy mahaolona sy mahaolo-pirenena ary manana anjara toerana lehibe amin'ny ho avin'ny zaza fa indrindra amin'ny lafin'ny fampianarana. Izy arak'izany no varavarana voalohany makany an-tsekoly sy amin'ny fisiana amin'ny fiainana. Izany no ahafahana ny soratra anarana mandray anjara amin'ny fanadinana ofisialy ary manohy fianarana. Miantoka ihany koa izany fa ekena araina ary arovana mandritra ny lalan'ny fanabeazana ny zaza tsirairay. Tsy afaka miresaka fitovian-jo isika raha mbola misy mpianatra tsy hita ao anatin'ny rezistra na boky firaketana. Omentsika azy ireo ny ahafahany anorona ny hoavy miorona amin'ny fahalalana ny asina ary ny mahaolo-pirenena. Ity hetsika ity dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny vinan'ny politika ankapobeny fanjakana. Hamafisina ny fahazahoana ankizy rehetra eto Madagasikara fanabeazana ara-kalitao sy mitovy lenta sy ankanavaka. Ankoatra ny antony samihafa tsy nahavitan'ireo kopia an-jaza dia saika niraisan'ny rehetra ny fiterahana ny tanàna sy fahalaviran'ny toerana. Tsy nahavitany kopia ana dia ilay sahirana mbola mitady vola kely amin'ny sakafo dia dady sahirana be. Dia izay tsy nahavitany dia tsara be ilay dia tsy vita intsony. Tena nisirana be izy tsy afaka mianatra izy, tsy afaka ohatra hoe misy kelikely tena any am-piangonana dia tsisy kopia dia mijanona. Ankizy miisa 5 sy 704 ary no notolorana kopia maimaim-poana manerana ny distrika ny Miarinarivo. Natomboka ny alarobia 4 marsa teo ny fizaran'izany tamin'ny fomba ofisialy. Ho fantarina tsy fahombiazana nisy hatramin'izay asongadina ireo fanao nahitana fahombiazana apetraka amin'ny torolalana mazava ho fanatsarana ny rafitra sy ny asa miandry. Ho zaraina voamera valo ireto polisy-pirenena ireto andinika ny olana rehetra misy atao anatin'ny faritra mba ho entina hanatsarana ny fomba fiasa ao anatin'ny soatoavina amin'ny fanompoam-bahoaka ataon'ny polisy-pirenena. Inona ny zavatra marary amin'ny vahoaka izay dinina ao zany dia satria tsy maintsy midina ifotona koa ma izay amin'izay zavatra sy amin'ny izay marary ny vahoaka izay ary manontany ihany koa zahay amin'ny vahoaka hoe ahoana ny endrikin'izany polisy-pirenena izany. Izay dia tsy maintsy manova ilay fomba fiasa izay fanovana fomba fiasa zay dia izay raketina amin'ity assise régionale ity. Izay assise régionale zay ma zany tsy maintsy entina arafitra any amin'ny Antananarivo tsy ho ela akory zay zavatra fa vita vantany vao vita ny assise régionale ny polisy-pirenena dia tsy maintsy miakatra izay ilay zavatra rehetrarehetra tapaka taty amin'ny faritra izay. Mifampiankina ny filaminana sy ny fampandrosoana koa ilaina atao lara-pahamena izany ny préfet Ambatonazaka lehibe ny OMC. Tokony ho jerena manokana ihany koa ny momba ny filaminana ao andreo tantsaha sy ny fiatrena ny fivoarany teknôlôjia. Tiako trindrina fekely dia fantatritsika fa toerana anisan'ny be tantsaha mpamokatra be serasera ara-barotra ka dia mino aho fa dia apetrakareo ao anatin'ny drafitra izay tsokevitra ivoaka vaty amin'ny faritra ho an'izay tevika manokana vaty amin'ny faritra loatra mangory zay. Marina ny voalaza fa ny fivoarana dia misy ao anatin'ny tany sy ny firenena miova arak'izay koa ny tokony stratégie etsika miady sy miatrika satria ny olon-dratsy ny mpanao ratsy dia maharaka ny fiovan'ny toetrandro
isika koa zany a mila maharaka ka nivinatra napetraka tianao vonianareo koa anatin'ny fotoanandoha dia izay hoe ahoana no amoderne ny polisy pirenena ka reo tematika anaty fito izay navoaka teo reo a dia efa anisan'ny mitondra taratra an'izay hoe polisy pirenena no moderna izay a ao anatin'ny afaka taorina fokoanandoha pireneny ny polisy pirenena tany Antananarivo dia natomboka androany 9 martsa ny fikoanandoha paritry ny polisy pirenena aloatra mangoro ny osindrany tokotany sy ny tanto an-trano vokatry ny tsatokantsy nahazo ity renim-pianakaviana iray monina ito Ambohimasina Ambatonazaka ity araka ny fitantarany lehilahy iray niditra tao amin'ny varavarankely ny alatsinainy 9 martsa tamin'ny Romaraina ary avy hatrany dia nanatsatoka antsy azy lasa ny poketra sy ny speaker atao an-trano niezaka ny voaka izy koa teo an-tokotany vo eny manodidina ny antso vonjina taony trano niditra lehilahy anankiray tonga dia pitsoany varavarankely dia tonga dia nitsatotsatony antsy le zanako dia teo ambony eo amin'ny akavia ambony misy nono eo dia nitsatony antsy koa feny nitsatony antsy koa atao amin'ny misoroka dia aty amin'ny mbola tsy fantatra mihitsy dia nivainy taitra be zany izy dia tonga dia ao anatin'ny fotoana angambany 3 minutes 4 minutes le olona dia lasa avy manapotsika varavarankely tonga dia lasa nilefa mety misy namany ao ambadika eo satria nisakana zareo vato le alina dia rehefa nidakana le vato dia lasa voy ihany le trano avy eo fezany tena nidiran'ny varavarankely aty amin'ny devant tonga dia nipotsoany mivavady ve ony votany mivavady ary amin'ny ihany vo fa ny tamboho moa somary ivaiva dia mety misaoty tamboho zareo nambarany teo anivony polisy pirenena Ambatonazaka fo mafisina ny fandriam-pahalemana eto Ambatonazaka ary tsy maintsy ho tratra ny navandozy izy zany malohana an'izay ma zany dia tsy maintsy velarinay tsara ma zany ny loharanom-baovao mahakasika an'ilay izy zany hoe renseignement zany basé amin'ny renseignement zay ary fametrahana ny polisy isaka n'ireny quartier reny ary efa mandeha mazao ny fanadihadiana mahakasika an'izay zavatra zay ary ataoko fatoato tsy maintsy ho tratra izay navandoza tsy mora ny andraikitry ny vehivavy na eny an-tsaha na an-tanàna ka mila faharetana sy fikirizana ary tsy tokony hijanona ho andro fankalazana fotsiny ny 20 martsa fa andro izay hanovozan'izy ireo hery hanavao ny fiarahamonina sy ny firenena aizavaiza ary sika avetabe eto Ambatonazaka andesika hijoro orozao any amin'ny fiarahamonina misy atsika eo amin'ny firenena ka anohitra ny tsiraryntsika anitsiny tsy mety mba anova sy hanavao ny fiarahamonina sy ny firenena misy atsika vitatsika zany satria isika vehivavy dia tsy mpijery fotsiny amin'ny fiaina amin'ny firenena fa isika no reny mitaiza isika no mpampianatra manazava ny saina mpiasa sy mpangaraha isika miara-miasa ho amin'ny fampandrosoana ny andraikitra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana mba ahitana vehivavy maro anisa indrindra raha eto Madagasikara izay fototra mamolavola olom-pirenena vanina midika izany fa mpanabe ny firenena ihany koa ny vehivavy sainga ankehitriny dia mihoatra ny rindriny tokantrano izany anjara asantsika vehivavy izany sainga manerana ny sehatra rehetra azy izany dia ahitana tsika avokoa raha tsy ilaza akoatry ny enija eny amin'ny birao eny amin'ny fandrarahana rehetra eny indrindra moa fa eny amin'ny fanabeazana dia anisan'ny mpanabe ny firenena itsika mpanabe ny firenena itsika satria ny fanabeazana omentsika reny no fototra iorenany olom-pirenena vanina izay miteraka fanavaozana tena marina ny fomba fijeritsika vehivavy izay feno fahamalinana sy fahandeferana ary miaraka amin'ny fahasahina dia fitaovana hoentina ampivoarana ny firenena ny fanavaozana tadiavitsika dia tsy ho tanteraka raha tsy hoena sehatra sy lanja ny feony vehivavy etsika maro lafo no nanehoan'ireo vehivavy tato amin'ny distrika Ambatonazaka ny fankalazana ny andro ny 20 martsa izay nampiray fosy saina azy ireo
teo ny diabe izay niarahanyireo fikambanana sampanasa sy sampaservisy ary ihany koa ny seho ara-kolotsaina maro samihafa. Miainga eny anivony tokantrano ny fanomezana sehatra ho an'ny vehivavy. Tokony hitantaratra dia mbola kely ny fampitoviana eo amin'ny zanakalahy sy ny zanakavavy, hoy ny solombavam-bahoaka namparafaravola, volomboangy tsiry ny ainana rindra. Izany ho ahafahan'ny vehivavy mitombo ao anatin'ny fatokisateny sy fahavononana andraindraikitra amin'ny ho avy. No amafisany fa ny vehivavy malagasy iriray ho an'ny fanavozana ny firenena, ka ilaina ny fanohanana sy fanomezana lanja azy ireo amin'ny sehatra rehetra, ary mampirisika ireo vehivavy ihany koa anana fahasahiana ary tsy ravirafin-tanana amin'ny fandraisana andraikitra. Ny afatra tiana eo ampita dia miainga avy any tokantrano, miainga avy any fitaizana, avy any fanabeazana ny fitovian-joa, ka fanavakavahana miainga avy any fahazazana zany tokony esorintsika dia izao dia samy mipetraka mitovy le ambony lehilahy sy ny vehivavy fa tsisy hoe any lehilahy na any vehivavy sy dia araka ilay nilazaiko teo hoe zavatra vitan'ny lehilahy dia afaka vitany. Niavaka ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zony vehivavy teto amparafaravola, noravahan'ireo hetsika ara-kolotsaina maro samihafa sy ny hetsika ara-panatanjahanteny. Fa isan'ny nanamarika ity andro maneran-tany ho an'ny zony vehivavy ity ihany koa ny tao amin'ny komina manakambany Antsinanana distrikana Vatomazaka, nisy ny fanadiovana ny hopitaly ary narana fila arambe namakivaky ny tanàna. Tsy nanadino nitondra ambavaka ireo vehivavy ihany koa ny fiangonana FJKM Mambomengaly Zoara Vatomazaka tamin'ity valomartsa ity. Manokana fotoana izy ireo tao anatin'ny asa vavolombelona nametraka teo ampelantanan'Andriamanitra ny fiainan'ireo vehivavy rehetra. Ovisy varahina ny hitanao ary samarisa ny andronao ny fiadana avetrika. Ovisy varahina ny hitanao ary samarisa ny andronao ny fiadana averery vehivavy. Teo aminareo rery hafa za telo tompo zany. Tsy fankalazana fotsiny no natao teto amin'ny komina ambanivohitra Breville district Antsaratanàna Tapany Atsimo, fa fotoana iray izay hanamafisana ny fihavanana sy ny firaisan-kina eo amin'ny samin'ny vehivavy ao anatin'izao fankalazana ny andro maneran-tany zony ny vehivavy izao. Nisy ny fifampizarana sy hetsika samihafa natao nandritry ny andro ny valomary. Nambaran'ireo mpandray anjara fa ny firaisan-kina sy ny fihavanana tokoa eo amin'ny samy vehivavy no lakilen'ny fampandrosoana sy ny fanavaozana ho an'ny komina sy ny firenena. Kolotsaina ankafizindreo mponina hito ambandrika sy manakambahiny andrefana ny morangy isan-taona manomboka amin'ny volana martsa hatramin'ny voalohan'ny volana Mey isaky ny aladerivo ambom-piaonana ny ato amin'ny torapasika ambandrika izay tena mahavorolona tokoa. Tsy misy mpikarakara manokana fa misy kosa ireo terem-panahy manelanelana ny ady morangy. Tsy misy fiomanana fa eo ihany mifampiantsy. Ety zany dia morangy hoe ara traditionnel malagasy. Zany izy culture traditionnel zany. Fa tsisy resaka ara-maotry zany tonga dia tokony fotsiny tsisy daka. Zay zany le morangy aminazy. Isan'ny tena mpandray anjara. Mpandray anjara zany dia zareo samy vita tanàna manodidina Mangalala, Mandrika, Betilo. Tsy manodidina komina Ambadika. Tsy komina hafa ihany. Efa tena akafizin'le tanora isan-taona zao. Izy zany volavolana marsa iny zany avril Mey izy manomboka ny hatra tsy mifampitanan-dolom-ponina akaikay ireo tovolahy mandray anjara amin'ity morangy ity. Tsy misy loka eto fa ny zava-dehibe ho azy ireo dia ny fisinorakoraka ataon'ny mpijery.
zay nefa zay sa mivambarika ray zay na janale ateo tsamo le tsisy kakay rehefa tsisy kakay aby zay na eo azy izany dia ilaina ny fanatsarana ny fitrandrana ny talento an'ireo tovolampandray anjara amin'ny timorangity ho fanatanjahantena matiana noho ny fisiny ny tanora izay mpankafy azy matetika miafara mibagara ny lalao rehefa arivany andro Niavaka ny fankalazana ny andro vehivavy ho an'ny distrikina Tsirabe faharoa faritra Avakanakaratra amin'ny faran'ny herinandro teo izay natao teto amin'ny commune Ambohibary. Tonga nandray anjara teto avokoa ireo solitena vehivavy avy amin'ny commune miisa 20 izay mandrafitra ny distrikina Tsirabe faharoa. Navohitra nandritra ny fankalazana ny fanomezan-danja amin'ny vehivavy eny anivon'ny fiarahamonina. Manana zofiana amin'ny fampandrosoana sy fanovana amin'ny firenena. Akoatra ny adity andraiketany ao tokantrano ny vehivavy saingy mitaky fiaraha-mientan'ny tsirairay nefa izany. Iriray ho an'ny fanavozana isika satria isika no loharano miainga avy amin'ny fampianarana omentsika ny fototra hijoroany ankohonantsika koa andao isika anavao ny toe-tsaina anentana ny mpiarabelona mba hitandro ny filaminana sy ny fandriampahalemana. Hosay anohitra ny tsirariny sy ny tsindrazo-lena eny anivon'ny fiarahamonina. Hiaraka nohatra ny fitsaram-bahoaka satria dia tsy ekeny lalàna izany. Ny herisetra maro isan-karazany mianjady amintsika vehivavy. Eto am-pamaranana dia mirary fahombiazana, hery sy tanjaka ary fahasalamana ho antsika vehivavy rehetra eo am-panatanterahana ny adidy goavana. Nisy ny diabena makivaky ny tanàna ny arahan'ireo fikambanam-behivavy maro avy amin'ny distrikina Tsirabe faharoa. Tonga nalotrona sy nanome voninahitra izao lanonana izao ihany koa ny solomba vamoaka izay voafidy teto toerana. Maro ireo fiovana eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izay miteraka ambana sy tsy fandriampahalemana ho an'ireo mponina eny ifotony no firoboroboan'ny fandrosoana. Ho fanarenana izany dia anisany fitoanan-doha regionaly nataony avy eo anivon'ny polisy-pirenena Avakanakaratra teto amin'ny eny Ampiatsirabe no maraina teo. Fitoanan-doha izay ny fanakalozan-kevitra ahafahana manatsara ny asan'ny polisy-pirenena mba hamaly ny filan-vahoaka sy ny fitondram-panjakana amin'ny lafin'ny fampandriana fahalemana. Alohan'ny tena irosoana amin'ny atao hoe assise nationale na ny fitoanan-doha pirenena dia miroso amin'izao fitoanan-doha paritra zao ny eo anivon'ny polisy-pirenena. Fantatsika fa miroborobo fatratra ny fandrosoana, ny fiovana na eo amin'ny lafin'ny raisam-pirenena io na eo amin'ny na eto anivon'ny firenena malagasy io na eny anivon'ny faritra tsirairay io na any amin'ny fokotany quartier tsirairay any dia miroborobo be zany fiovana mahakasika ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny ary mahakasika ny filaminana manokana. Menace émergente asymétrique ary misandrahaka amin'ny fiarahamonina amin'ny endriny maro. Tsy maintsy mandray fepetra ny polisy-pirenena amatarana azy ireny identifiena ozy izy ny teny vahiny ary ahafahana manao ny fisorohana na hoe mineutraliser mianticiper amin'ny teny vahiny mialatsika mba tsy hianaka izany ambana amin'ny endriny vaovao rehetra eny anivon'ny fiarahamonina izany. Manomboka androany ihany koa ny fanangonakevitra mikasika amin'ny fandriampahalemana eny anivon'ny fokotany sy ny commune ary ny distrika manerana amin'ny faritra Avakanakaratra raha ny fanazavana trano. Ho tolo-tanàna nandritra ny fankarazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy Valmarsa dia nisy ny ombray sy natolotry ny faritra Diana ho nofokena mitampihavanana ho an'ireo vehivavy regionaly ny faritra Diana nanao ny fety vehivavy Valmarsa teto Ambilobe. Tonga nanolotra izany taty antoerana ny sekretary général ny faritra izay lehibe ny faritra Diana mpisolo toerana. Indreto izahay eo anivon'ny faritra Diana. Izahay sy Ramatovadiko miaraka amin'ny staffy amin'izao fankalazana ny Valmarsa régionale eto Ambilobe zao mitondra omby araiky iarahantsika mifaly iarahantsika
amin'ny oabolana hoe nofokaina amin'ny fampihavanana mba hisiany fifankatiavana eo aminareo samy vehivavy fa indrindra ny lehilahy izay tsy miala anareo koa ka dia manolotra zegny amin'ny fitiavana amin'ny hery engany mba ho tanteraka tsara izao fety iarahantsika ato agnatin'ny faritry Diana zay distrikany Nosibea, ny Ambanja, ny Ambibibea, Degodea, Degognay. Nahazo ny anjarany manokana ihany koa ireo vehivavy mpino silamo izay eo ampiatrehana ny Ramadany teto Ambilobe. Natao eto Ambilobe tokoa ny fankalazana regionaly. Ka amin'izao fankalazana regionaly ny fety ny vehivavy zao izay eo anivon'ny faritra mitodika manokana koa ho an'ny vehivavy Valmarsa silamo eto Ambilobe. Aitsika loatra fa ato agnatin'ny fotoanan'ny Ramadany zao tosika mba omena ho azy ireo mandritra zany fifehezana zay ataon'zareo zany ka dia rarinay ny ahavitahana an'izay fifehezana zay rarinay koa ny fiarahana eto amin'ny Valmarsa tsika jiaby eto Ambilobe. Ho fanapahitrana ny fiarahamiasan'ny Picardie any France sy ny faritra Diana dia nisy ny fanaovantsony hoentina hanatsarana hatrany ny fiarahamiasan'ny Rotonta nandritra ny fahatongavan'ireo délégation frantsay Picardie avy any Frantsa zay tonga teto Antsiranana. No fisandrabatoa Isabelle Matiukovska zay nitaraka ny délégation fa natao zao sony ara-piarahamiasa izao hametrahana ny momba ny rano fisotro madio zay fototra fitrasa iarahan'ny faritra Diana sy Picardie ho fanasovam-bahoaka ny faritra Samborano ao anatin'ny distrikany Ambanja eny. Nankasitraka ny fitohizan'ny fiarahamiasa amin'ireto délégation avy any Picardie ireto ny secrétaire général faritra Diana zay lehiben'ny faritra Vonjomaika Andriamatoa Jafy Manjo. Vehivavy Hendry saraboninahatry ny lahy reharehan'ny firenena. Fikambanam-behivavy voninahana tanteraka io lohahevitry ny fankalazana ny andron'ny Valmarsa io fa ireo fikambanam-behivavy maro samihafa aty Antsiranana. Fantatra izany nandritra ny fivoriana izay nitondrotseny izy ireo tao amin'ny Hôtel de la Poste tao. Fivoram-behivavy ny fanoroana izy ireo tolo-kevitra ara-pahendrena eo amin'ny fitondrana ny tokantrano sy ny ara-piarahamonina izao natao izao. Nitaraka ny fivoriana ny vadiny secrétaire général faritra Diana Ramatoa Aina Yvette Jafmanja. Mamanay mikarakarana, mamanay tianay, mamanay mikolokolonay, mamanay milamy raha jiaby agnaty tranonay satria mamanay mahay mandany. Na miasa ianao, azo atao excuse ianao miasa zany samy mampidi-bola tsy fa resy matrany fa vehivavy ianao ravaka ny-tokantrano ianao vehivavy endry ianao hampatsara ny angonanao sy ny tokantrano hampatsara ny fidiram-bolanareo mba tonga hoe hena ao agnatiny fiadanana. Hidrika antsika hoe vehivavy endry eo amin'ny fiarahamonina. Karakory ataon'ny vehivavy endry ao anaty fiarahamonina. Vehivavy endry ao anaty fiarahamonina mahay miaraha-baolina, mahay mifandray amin'ny mifanorobodrindrina. Ny vehivavy endry dia mahay mifandray amin'olona rehetra. Nofaritandreto vehivavy ireto teto ny famaritana ny vehivavy endry sy ny atao hoe fitovianjon'ny vehivavy amin'ny lahy. Vehivavy malagasy iray ho an'ny fanavaozana ny firenena fanadiovana ny tokotanin'ny fiangonana Apokalipsy teto Antsirano fambolena voninkazo ary fambolena zanak'hazo fihinam-boa no nanokafana ny hetsika. Nanomboka ny tamin'ny alatsinainy ny faharoan'ny volana marsa lasa teo no nanombohana ny hetsika ary ny farana tamin'ny alakamisy lasa teo.
fiangonana telo no nanatanterahana izany taty antoerana toy ny apokalypsy franco malagasy, apokalypsy ambalavola fitiavana ary ny tetsy skama famonjena. Nandray anjara tamin'ny matso teto Antsiranana ihany koa ny distrika ny Antsiranana voalohany ireo vehivavy apokalypsy marobe ireto teto Antsiranana renivohiparitra Diana. Ya, araka izao hitantsika izao moa zany dia nanao hetsika zany vehivavy apokalypsia ny alohany ny atongavan'ny valomarsa dia natomboka nay tamina fanadiovana ny latsinainy sy talata zany zay nanadio ny marina moa zany fahita tamin'ny tanàna ny Dekô dia misy fiangonana anankitelo franco malagasy dia skama famonjena dia ambalavola dia natomboka nay tamin'ny franco zany fanadiovana ny latsinainy sy ny talata nanao ny décoration ny fiangonana nanadio zay nanala ny ratsiratsy rehetra tao anatin'ny fiangonana nanao pointure amin'ny voninkazo dia vita ny tany amin'ny franco dia tonga aty amin'ny skama famonjena indray zay manadio ny aty atokotany dia vita ny fanadiovana dia atao ny fambolena voninkazo sy ny hazo fihinam-boa dia ny alakamisy indray zany zay miditra ny ao anatiny manao ny décoration rehetra sy manadio ny anatin'ny fiangonana. Mafisiko zay efa voalazary madame pasteur tio ny vehivavy apokalypsy moa anisan'ny vehivavy mandray andraikitra amin'ny fampandrosoana hitantsika eto fa magnano reboisement zegny natomboka eto Jerusalema araka ny tenin'Andriamanitra dia voavy any amin'ny Samaria sy Judia ka teto zegny nagnanaovana ty fambolen-kazo ity ny anty santitra ambavarano izy ty ary tsy voasamban'ny vehivavy apokalypsy no mandray anjara amin'ny fampandrosoana fa na amin'ny défilé indrindra amin'ny foibe nasionaly eko eto antoerana efa matetiky zegny dia eto ihany koa mifanandrify amin'ny teny fanevan'ny fama maneran-tany na ny fiangonana apokalypsy maneran-tany koa zegny ity slogan 2026 ty dia ny hoe ao amin'ny tantara voalohany toko fa 7 andiny fa 17 tapany mahereza aoka hitombo andatsika ho amin'ny firenentsika sy ho amin'ny tanànan'Andriamanitsika dia aoka Jehovah anao ny asany zegny indrindra no nanosiky ny vehivavy apokalypsy nagnano ty hetsika ty. Anatsiaro manokana anireo tirabao tito amin'ny hôpitaly be any Mananjary sy ireo vehivavy voafonja izay miteza kely. Teto amin'ny fonjany Mananjary ireo komity mpikarakara ny fankalazana ny andron'ny vehivavy valomartsa akantondra fanomezana hoentina manampy azy ireo atamin'ny akatoky ny fetiny vehivavy iny no sady nitondra fankahirezana azy ireo izay notarindra matopo refeny Mananjary raha matora Jaobel Marie Lucie. Fungi zahay androany ny komity karakara ny fankalazana valomasa tao amin'ny prefecture Mananjary tonga matsiaro anareo rahavavy namana izay mandalo ato amin'ny fonjany Mananjary ankehitriny. Tonga izahay mitondra kit kelikely ahitana koveta dia kit de dignité ahitana lambahoany, blousenify, slipy ary jerrycan ho antsika tsirairay avy dia ho an'ny teraka dia mananjanaka kely misy zavatra spécial ho anareo. Fankalazana ny zon'ny vehivavy antsika rehetrarehetra io na misedra volana na ny atao hoe mbola afaka misitraka ny soa any ivelany any dia maka hery anareo dia mivakisoa antsika rehetrarehetra. Ny avaka tanteraka ny fankalazana ny andron'ny vehivavy valomartsa ho an'ny teto amin'ny commune ambanivohitra Kianjavato izay ato amin'ny distrika ny Mananjary tamin'ny ity taona ity satria dia teto no nisafidian'ny solombavambahoaka voafidy tato amin'ny distrika ny Mananjary mamiaja Sarlo mivady nanamarina izany. Fikambanam-behivavy maro avy amin'ny commune manodidina no tonga nandray anjara tamin'ny hetsika rehetra izay nanenao kolontsaina maro. Afapotanteraka ny vahoaka fa indrindra ny vehivavy tamin'ireo hetsika sy fampisehoana ny arahana tamin'ny mpanakanto kalaza na ny teo amin'ny sakafo niraisana tamin'ny alalan'ny omboro nofokena amin'ny tampevana na avy tamin'ny solombavambahoaka mamiaja Sarlo mivady.
le tena nampiavaka ny teto-kanjavato moa zany dia fahatongavan'ireo commune rahavavy zay tena tonga maro indrindra ny commune Nosy-Paris zay ataoko hoe farany lavitra nefa nahatonga vahoaka tena farany maro sahala amin'izay koa ny commune Manakana Nord zay ataoko hoe farany rasy lalana indrindra ty amin'ny zone sud fa amin'ny zone be aty zany nahatonga vahoaka maro be ny fokon-tany avy ivelany koa moa zany dia nahatonga vahoaka be dia be i fokon-tany Irondro commune Senavolo seka hita teto aby koa moa zany ro ben'ny tanàna ataoko hoe taty amin'ny tapany amin'ny zone be taty dia ankasitrahana anary zareo zany ary isorako indrindra ny maire-ny Kianjavato zay ataoko hoe mitotona fosy na masaka ary fampiatrano anty esika natao teto Kianjavato ty ankasitraha koa ireo staffko rehetrarehetra tato amin'ny commune Kianjavato ny ampanjaka rehetra zay tonga teto Kianjavato niezaka nagnano zay mety zahay mivady tamin'ny teto Kianjavato fa mety misy nahafa-po dia hitondrana fifonana zany mbola vo niezaka agnano sarasara kokoa amin'ny 20 marsa 17 indray ny rarisoa ho an'ireo vehivavy rehetra ny ramatoa vadiny solomavim-bahoaka fa indrindra ny vehivavy tato amin'ny distrika ny Mananjary. Eto moa tenako mbola mamerina fiarahamonitsy antsika rehetra ampela iaby manera Madagasikara manera na izao tontolo zao mihitsy ara tsy maninona dia sy fa indrindra ho antsika vehivavy rehetra ato amin'ny distrika ny Mananjary ray manontolo dia naritra roa andro ny hetsika teto Kianjavato. Navitrika ny fandraisana anjaran'ireo fikambanam-behivavy teto Mananjary tamin'ny fanatanterana ny diaby nandritra ny fanamarena ny andro ny 20 Martsa omaly saika hita nandray anjara avokoa na ireo avin'ireo sampandraram-panjakana maro samihafa sy ireo sehatra tsy miankina ireo mpandrara tantsaha ireo fikambanana ara-drazana sy ara-pianonana hatramin'ny vehivavy manana fahasembanana sy ny maro samihafa samy niezaka nanao ny kanto sy fiaingo maneho kolotsaina maro izy ireo nandritra izany nanomboka teto Andovosira ka nofaranina teto amin'ny kianja ny vadivavy ny diabe nataon'ireto vehivavy teto Mananjary ireto izay notarindra matoa prefet any Mananjary notrony ny vadiny solomavim-bahoaka voafidy teto Mananjary Randriarson Maurice sy ny vadiny ben'ny tanàna ambonivohitra Mananjary ary ramatoa Tony Papalolalana eo anivy ny fitsarana eto Mananjary. Etsika maro no nentin'ireo fikambanam-behivavy tao amin'ny commune ambanivohitry Maroaratra distrika ny Fanadiny nakalazana ny andro ny vehivavy 20 Martsa omaly nisy ny faninana ara-panatanjahantena toy ny baolina kitra etsika ara-kolotsaina maro ary nofaranina tamin'ny diabe no didina tanàna ny Maroaratra izany nanome voninahitra ny lanonana tao an-toerana ihany koa ny ben'ny tanàna ny commune ambanivohitry Maroaratra sy ireo lefina ary ny lehibe ny tompom-pahasalamana ao an-toerana. Raha nantotanisa navoaka ny fitalava-paritry ny mponina sy ny firaisan-kina aty amin'ny Romania mahazo vahana ny erisetra manjady amin'ny vehivavy ankoatr'izay miakatra ihany koa mitandro vehivavy manary zaza eo am-piterahana. Fankalazana ny 20 Marsa ihany koa dia natao hanamafisana ny ady amin'ny erisetra mifototra ny malahy sy mahavavy na ny erisetra atao amin'ny ankizy sy ny zatovovavy izany. Natao ihany koa fampiroboroboana ny fitovian-jo amin'ny lahy sy ny vavy
ny valomaso mitaky andraikitra ny fisitrahana anzoany vehivavy ilaina ihany koa ny fahasahina mandray andraikitra raha tiana no tonga amin'ny fanavaozana veriny fa rehefa mijoro sy mandray andraikitra dia mitondra ho any amin'ny fanavaozana na io fanavaozana mianga ao amin'ny tokantrano na mianga any amin'ny fiarahamonina mitakatra any amin'ny fireneny ny alala izany fahasahintsika izany sy famelantsika lehilahy ny figorana ny zony vehivavy izany no afahantsika mampandroso ny firenena fanamarina mitoerana mba tena hoe ifanampya ifanoana hoery iray amty ny fampandrosoana ny firenena ny lasy ny vavy tetatampofina ny ambositra no nanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy maro ireo fanentanana nisongadina teto nisongadina ihany koa ny fitombon'ireo mpandray anjara raha oharina tamin'ny taona lasa nandritra ny karnaval anisan'ny nandray anjara tamin'izany ireo avy amin'ny sapandraram-panjakana ny sapandrara tsy miankina ny avy amin'ny sekoly miankina sy miankina amin'ny fanjakana ireo fikambanana samihafa ary teo ihany koa ireo fikambanana ny toko politika raha matoso ny mahoaka n'ambositra aingona ambinina moa no nitarika ny fanamaria misy fiatraikany amin'ny fiarikaren'ireo tantsaha mpamboliozy ny fampiakaran'ny fanjakana mihetra aloha amin'ny labiera izay niakatra ho 5 sy 700 isaky ny litatra be zao raha 400 isaky ny litatra izany teo aloha na ena vokatra izany ihany koa ny velaran'ny tany azo amin'ny karana ary tsy mahaleo ny sara ny vidiny satria nidangana ny masokarena fanambarana izay mpamboliozy rehetra atao anatin'ny distrikta ny Manandrina dia manao zao fanambarana zao noho ny fiakarany hetra ny hoapapana alany fanjakana amin'ny labiera dia misedra olana ny sepiarina orza satria mihena ny filany orinasa ka voalohany a maro zay mpamboly orza te hisoratra anarana fa tsy voaray faharoa maro rehefa misoratra anarana fa nahena ny velaran-tany volena indrindra ny mpambolotra anainy fahatelo mihena ihany koa ny vidiny orza ary niakatra ny masokarena noho izany dia mangataka mpitondra fanjakana mahefy zahay ny ampiena ny hetralaina amin'ny labiera ho 700 ariary isaky litatra satria ny fiakarany hetra mihoapapana io a dia miatraika amin'ny fidiram-bolan'ny tatsaha very tombontsoa izahay satria dia betsaka ny asa sosialy ataon'ny orinasa malitao zay mety tsy positrahana intsony toy ny barazy lakan-drano lalana fanohanana ny sekoly amin'ny fanomezana tafo taolina dabilio fitaovam-pianarana manateny zahay fa mihaino ny feonay vahoaka madinika nareo mpitondra misy fiatraikany amin'ny fiarikaren'ireo tantsaha mpamboliozy ny fampiakaran'ny fanjakana mihetra aloha amin'ny labiera izay niakatra ho 5 sy 700 ariary isaky ny litatra be zao raha 400 ariary isaky ny litatra izany teo aloha na ena vokatra izany ihany koa ny velaran'ny tany azo amin'ny karana ary tsy mahaleo ny sara ny vidiny satria nidangana ny masokarena naharitra 5 andro ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy ho an'ny teto ambositra renivohitry ny faritra Moromania nosokafana tamin'ny alalan'ny fanompoam-pivavahana resam-pinoana teto amin'ny FJKM mandro Sosiloama Ambositra ankoatr'izay teo ihany koa ny fampiofanana maro lafy ireo vehivavy teto ambositra toy ny fampiofanana fiompiana-ko manatody lava ny fampiofanana fahaiza-mahandro ny fampiofanana mahakasika ny fanatsarana ny tarehy ary ny fampahafantarana ny zony vehivavy ny arahana tamin'ny teo anivo ny fitsarana Mana ny fampifanana maro isan-karazany tamin'ity andro ity hatramin'ny maraina fitoy an'ity ity misarana sakasitrahana ireo izay nandray anjara tamin'izany fampifanana izany dia eo ny fampifanana momba ny atao fiarikarena mba azony vehivavy mba hanana fahaleovan-tena amin'ny fiainany manokana dia eo ny fompiana koa eo ny famboarana sakafo misy koa nefa ny fampahafantarana ny zoa ny vehivavy izay tanterahana tao amin'ny fitsarana dia saona manokana ny kuleur izany rehetra izany teo ihany koa ny fikarakarana ny atao hoe endrika mambika ny vehivavy izay nitokosaina tamin'ity andro ity fely dia koa ny atao hoe fahalalana mandray
vehivavy mifasitraka makately fifanakilozana ny etsika androany dia fifampizarany fampatsiahivana gamba mahakasika ny zovavavy satria tsy izy tsy malala ny zovavavy voarakitra anaty alalàna le izy nampahafantarina olombelogny fa fampatsiahivana mihitsy ho an'ny manatrika gamba dia azo lazaina hoe lina ry zareo raha mifanontaniana mipetraka teo ombelongeny fa eo amin'ny resaka fitoroana no asiana tena gamba no mahakasika ny faritra molomany fotsiny tsy raha ny totanisana fitsarana jerena dia ohatra no hoe tsy misy ny erisetra eto amin'ny faritra molomany mety hoe marina zay atotanisa zay hoe tena tsy misy fa mizaka ny zotsara vehivavy fa nefa mety azo jerenantsika hoe tsy mahasaky tamin'ny etsika ara-panatanjahan-tena tamin'ny alalan'ny diaben'ny firaisakina sy ny fifaninanana ara-panatanjahan-tena nandraisan'ireo vehivavy rehetra anjara ny fanamariana teto an-tapovinany ka isin'ny fifaninanana toy ny basketball ny foot-7 ary ny zumba nentina nanamafisana ny firaisakina sy ny fiombonana ho an'ireo vehivavy ankoatr'izay teo ihany koa ny asa sosialy nanolorana fanomezana ireo toeram-pitazana olona marefo teto ambositra tapon'ny tanàna vokatry ny fanomezana avy amin'ireo vehivavy hatrany ary tsy adino ihany koa ny fikojana sy ny fikarakarana ny tontolo iainana tamin'ny alalan'ny fambolekazo tetỳ amin'ny Peramaxa Tsaraonenana Andranonahary tonga maro hatrany ireo vehivavy nandray anjara tamin'ireo etsika nandritra ny fankalazana nitarika hatrany izany fankalazana izany moa ramatoa solomamoaka ny distrika Anambositra teo ihany koa ramatoa prefet Anambositra ramatoa taleparitry ny mponina sy ny firaisakina aty Moromania ary ny filohan'ny vehivavy Valmarsa eto Ambositra.